Anio alahady 2 Aogositra taona 2022 alahady fahavalo manaraka ny Trinité. Ibanjina ny fiangonana ny lohahevitra vaovao manao hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Ry havana, ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitrizy taloha aroavy ary avy amin'ny fanahy fito izay eo alohan'ny seza fiandrianany. Amen. Aoka hitsangana ny fiangonana andeha isika hisaotra sy hideran'Andriamanitra. Ny salamo fahaenina amby zato andininy voalohany hatramin'ny fahadimy no hiderantsika azy ary toizana amin'ny hira fahavalo ao amin'ny firana FJKM izany, dera laza eriaja ho an'Andriamanitra. Rehefa hitantsika ny salamo fahaenina amby zato dia hovakina amin'ny anaran'i Jesoa izany manao hoe: Aleloia, miderahan'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindrapony. Iza no mahalaza ny asa lehibe ataon'i Jehovah, na mahatonina ny fiderana azy rehetra. Sambatra izay mitandrina ny mety, ka manao ny marina mandrakariva. Jehovah, tsarovy aho araky ny fankasitrahanao ny olonao, vangio amin'ny famonjenao aho, ahitako ny soa azo ny voafidinao. Ifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao, iravoravoko miaraka amin'ny lovanao. Amen. Ivavaka isika. Tompo Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masino, misaotra anao eram-poeran-tsaina izahay amin'izao fotoana mamy arahanay manantona anao izao. Andriamanitra mahery sy mahatahotra ianao, kanefa ko Andriamanitra ray ny famindrapo mandrakizay. Ndeto izay olonao Tompo, zay avy ny sitraka izany famindraponao izany,
tonga mitondra fisaorana sy fiderana, fa tsy hainay tsy angina ka tsy hanambara izay nataonao taminay. Misaotra Tompo fa nitay sy niay anay ianao isan'andro san'andro, toky sy fanantenanay tao amin'ny sarotra sady mpamalo ny vavaka izay asandratra rehetra, koa izany indrindra no tsy hitsarana isaoranay sy hideranay ianao. Mba raiso ary ho antra-kasitrahanao, ho fanajananao ny fotoana rehetra amin'izao ankehitriny izao. Ankinay aminao sy amin'ny fitarihan'ny faniamasina Tompo, ny zavatra rehetra ho tanterahanay ho mendrika tokoa ny voninahitrao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Ataontsika ny hira 9:100 ho fangatantsika ny faniamasina. Avy fanahy masino. Ivavaka isika ry havana. Tompo Andriamanitra io, tsy ho levona ho mandrakizay ny teninao ka azonay itokina amin'izay ataonay, mitsilo ny lalakombaina rehetra, koa ny faniamasina izay monina ao anatinay ane, anokatra ny sainay, ahalalainay marina tokoa ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Iaraka amaky sy ny soratra masina isika ry havana, izay hitantsika ao amin'ny fanekena taloha. Daniela 9 andininy 17 hatramin'ny 15. Daniela 9 andininy 17 hatramin'ny 15. Ao amin'ny fanekena vaovao, Matio 2 andininy 17 hatramin'ny 15. Matio 2 andininy 17 hatramin'ny 15. Asan'ny apôstôly 20 andininy 17 hatramin'ny 14. Asan'ny apôstôly 20 andininy 17 hatramin'ny 14. Rehefa hita izany dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nandidy ny mpanjaka ary nentiny Daniela ka natsipy tao andavaky liona. Dia niteny ny mpanjaka ka nanao tamin'i Daniela hoe, Andriamanitra ao izay tomponao mandrakariva ane hamonjy anao. Ary nisy vato natampina amin'ny vavalavaka, ary ny mpanjaka nanomboka izany tamin'ny fanomboaka sehany sy tamin'ny fanomboaka sehan'ny andriandahy, mba tsy hovana ny teny ny amin'ny Daniela. Dia nody tany andapa ny mpanjaka ary tsy nitendry ihany mandritra ny alina, sady tsy nisy zava-maneno nampidirina teo anatrehany, ary tsy nahita toromaso izy. Dia nifoha maraina koa ny mpanjaka ka nandeha faingana ho any amin'ny lavaky ny liona. Ary noho ny tonga teo amin'ny lavaka izy, dia niantso an'i Daniela tamin'ny feo malahelo. Eny, niteny ny mpanjaka ka nanao tamin'i Daniela hoe, ry Daniela, mpanompon'Andriamanitra velona, mo Andriamanitra ao izay tomponao mandrakariva mahavonjy anao amin'ny liona va? Namaly ny mpanjaka Daniela hoe, ry mpanjaka, ho velona mandrakizay ane ianao. Andriamanitra efa naniraka ny anjeliny ka nanakombona ny vavan'ny liona tsy handratra, satria fahamarinana no hitany tamiko, ary teo anatrehanao koa, ry mpanjaka, tsy nanao ratsy aho. Dia faly indrindra ny mpanjaka ka nasainy nakarina avy tao andavaky Daniela. Dia nakarina avy tao andavaky Daniela, ary tsy hita nisy naratra izy, satria nino an'Andriamaniny. Ary ny mpanjaka nandidy ka nentina ireo lehilahy ny ampangany Daniela ireo
tena tsipy tao andavaky liona, nizy mba mivady aman-janany. Ary ny liona nanan-kery taminy ka nanapatapaka ny taolany, raha tsy mbola nipaka tamin'ny vody lavaka akory aza izy. Ary noho ny efa lasa nandeha ireo, indro nisy anjelin'ny tompony seho tamin'i Josefa tamin'ny nofoka nanao hoe: mifoazy ianao ka ento ny zazakely sy ny reniny dia mandosira any Egipta, ary mitoerany ambara-pilazako aminao fa Heroda efa hitady ny zazakely hovonoiny. Dia nifoy izy ka nitondra ny zazakely sy ny reniny, raha mbola alina dia lasa nakany Egipta, ary nitoetra tany izy ambara-pahafatin'i Heroda, mba ahatanteraka izay nampilazain'i Jehovah ny mpaminany hoe: nantsoko hiala tany Egipta ny zanako. Ary raha tany Milety Paoly dia naniraka kany Efesosy izy ka napaka ny lolon'ny fiangonana ankeo aminy. Ary noho ny tonga teo aminy ireo dia hoy izy taminy: fantatrareo hatramin'ny andro voalohany natongavako teto Azia, izay toetry ny fitondrantenako taminareo tamin'izany andro rehetra izany, dia ny nanompoko ny tompo tamin'ny fanetretena rehetra sy ny ranomaso ary ny fankapanahy izay nanjohay tamin'ny fanotrehan'i Jiosy. Ka tsy mba nafengiko izay mahasoa, fa nambarako sy nampianariko anareo teo mason'ny olona ary tao amin'ny isan-trano, ary nambarako tamin'ny Jiosy sy ny jentilisa koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy Kristy Tompontsika. Ary ankehitriny, indro tery am-panahy aho hakany Jerosalema aho, nefa tsy fantatro izay anjo ahy ihany, afa-tsy izay ambara ny fanahy masina amiko amin'ny isan-tanàna. Fa isy famatorana sy fahoriana anjo ahy, nefa tsy ataoko zavatra akory ny haiko mba hahavita ny alehako dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy Tompo, anambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Amen. Ray masonao, manamasinana ahy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hitsangana ny fiangonana anao ny hira fahenina ao amin'ny firana fanampiny andinin'ny faharoa ho fitsenantsika ny afatry ny Tompo. Soratire ho velona ao anaty. Soratire ho velona ao anaty, hitondraina vaovao, hitanany velona tsy ho faty, ka katony didinao, miteninao vonaina sakafo toko, miteninao ranonaina satry fotoso, miteninao no teny tsy mamaty, maritra mandraky izany, miteninao vonaina sakafo toko, miteninao ranonaina satry fotoso, miteninao no teny tsy mamaty, maritra mandraky izany. Mipetraka amin'ny fiangonana. Vavaka sy kariavana. Tompo, ndreto izay fiangonanao tsy mitsahatra ny midera sy mankalaza anao noho ny fahasoavanao aminay. Ary misaotra anao zahay ny amin'ny finoana izay nomenao anay fiangonana, fanomezana avy aminao zany. Dia ianao Tompo, izay loharano izany finoana zany, ianao no hatanteraka izany, ary ianao no hanome anay ny teny hamelombelomana izany finoana zany Tompo. Ary ta io izay rehetra reto mba ho hita mahatoky hatramin'ny fahafatesana
satria tena mino marina anao no ny fahasoavanao sy ny famindramponao. Zany no vavaka ataony amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misaotra ny tompo isika ry havana ny amin'ny lohahevitra vaovao omeny diniantsika amin'ity volana aogositra ity dia ny hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Tena sarotra ry havana ny manindry tsindrim-peo hoe aiza le tsindrim-peo eo amin'le mahatoky ve, eo amin'le hatramin'ny fahafatesana ve, eo amin'le mino ve? Tsy misaraka ireo tena tsy misaraka ireo. Mino marina, ny olona mino marina, fa tsy ny olona mpandala fomba-pivavahana andresana eto, fa ny olona mino marina dia olona mahatoky, fidèle. Tsy hoe mahatoky fe mahatoky fotsiny, fa mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Tsy ampy fotsiny zany hoe mino, tsy ampy fotsiny zany hoe mahatoky, fa ozy izy ny fanahy hoe ianao io ve mino marina ka mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Afatra ho antsika kristianina malagasy anatin'ny korona zao ry havanao. Ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly toko 20, ny andininy 720 no iangatsika amin'izao afatra an'izao ry havana. Asa 20:720. Ny anaran'i Jesosy, nefa tsy ataoko zavatra akory ny aiko mba hahavita ny alehako, dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy Tompo hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Io moa le lazaina hoe testament spirituel ny Paoly Apôstôly nambarany tamin'ny aloholona tamin'ny fiangonana tao Efesosy ary misy afatra koa ry havana ho antsika kristianina malagasy amin'izao taona 2020 zao. Tsy misy olona ry havana hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany. Tsy misy olona mahatoky hatramin'ny fahafatesana raha tsy teren'ny fitiavana an'Andriamanitra. Teren'ny fitiavan'Andriamanitra azy ary teren'ny fitiavana an'Andriamanitra. Tsisy olona mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany. Ary Paoly Apôstôly izay miteny eto hoe tsy ataoko zavatra akory ny aiko mba hahavita ny alehako, tena hoe natosiky ny fitiavana an' Jesosy ry havana. Zany mahatonga azy hiteny zavatra ohatran'io. Ary Paoly dia be fitiavana satria voavela tamin'ny be izy. Zay moa le lalàna napetraka Jesosy tamin'le vehivavy nanositra menaka ny tongony be fitiavana izy satria voavela ny elony be. Paoly be fitiavana satria voavela ny helony be, voavela ny helony firereana talohany nandraisany an' Jesosy. Mirehare izy hoe fototry Benjamina, fototry Israely, fireneny Benjamina, fariseo. Zany ny rereany taloha. Ny zotom-pony nampazoto azy dia hoe nanenjika ny fiangonana. Fa dia izao rehefa nikasihan'i Jesosy ny fonina ry havana dia tonga saina tamin'izany izy dia ny zavatra ny rereany taloha nataony faty antoka ho ny teniny ao amin'ny epistily ho an'ny Filipiana. Ary dia be fitiavana izy. Ary haintsika tsy anjery le Korintiana 2:10 hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao zavatra ny aina amin'ny Paoly zany na be fitiavana azy.
ary zany na tonga eto amin'ilay fahamarinana voalohany hoe teren'ny fitiavany Paoly ka nanambara filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Izay ny fahamarinana voalohany no teren'ny fitiavany na teren'ny fitiavany ny apôstôly Paoly ka manambara ny filazantsarany fahasoavan'Andriamanitra. Zany tokoa ry havana no votoatin'ny filazantsara io fahasoavan'Andriamanitra. Ary zany no ilain'ny olombelona ankehitriny. Andriamanitra be fahasoavana. Paoly teren'ny fitiavana. Tena hoe niaina tao amin'ny nofiny sy tao amin'ny fanahiny. Zany hoe fahasoavan'Andriamanitra zany. Ary matsiaro isan'andro ny aty lavaka izay nampiakarana azy dia nitory ny filazantsara. Zay ny antom-pisiany ry havana ary manontany ianao ny tompo amin'izao andro an'io izao. Inona marina no antom-pisianao e? Inona marina ny lara-pamenao ao amin'ny fiainanao e? Lara-pamena antom-pisian'ny olona teren'ny fitiavana ve? Zay le izy ry havana. Inona lara-pamena ao amin'ny fiainanao? Neny Paoly dia hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Io moa any amin'ny Matthieu 7:20 sy ny manaraka dia lazaina hoe le iraka lehibe. Mahafinaritra le teny frantsay amin'le hoe iraka lehibe hoe la grande commission. Commission moa hoe iraka. Fa intéressant ry havana le teny frantsay hoe commission. Le hoe co avec le mission le tena iraka. Zany hoe zany Jesosy le maniraka anao io tianao le commission miaraka aminao. Asa tena tiany, asa tena mavesatra ompony anyrahana anao fa tsy mandeha rery ianao amin'le grande commission. Zany ny fampietreretana anao ry havana. Sy mbola manao lara-pamena zavatra hafa ao amin'ny fiainana. Ninona sokajy taonanao. Na mbola tanora vao miary ny fiainana ianao. Na olona efa misotro ronono ianao manisany million sy ny miliara anao. Inona ny antom-pisianao e? Ny anambara ve filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa zany no andrasan'ny tompo aminao amin'izao andro an'io izao manomboka an'io. Ato amin'ity toko 20 ty Paoly ry havana dia miteny hoe eo amin'ny 20 sy 20. Ka tsy mba nafeniko izay mahasoa fa nambarako sy nampianariko anareo toy mason'ny olona ary tao amin'ny isan-trano, ary nambarako tamin'ny jio sy ny jentilisa koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy Kristy tompontsika. Ny antom-pisianao ve ry havana dia mba hoe anambara amin'ny hafa izay mahasoa e. Zany mahafinaritra ange zany manambara amin'ny hafa izay mahasoa. Ary mitovy ny zavatra mahasoa ny olona rehetra, na ny jiosy na ny jentilisa hoy ny apôstôly Paoly, dia hoe ny fibebahana amin'Andriamanitra sy finoana an' Jesosy Kristy tompontsika. Ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy Kristy tompontsika. Efa hainao tsy nijery zany fibebahana sy finoana zany. Fa sainy tsara, maninona ny zavatra sarobidy zany ry havana. Ny fibebahana tsy hoe fibebahana fa fibebahana amin'Andriamanitra. Maninona ny hoe fibebahana amin'Andriamanitra? Satria hoe efa fantatrao fa le fibebahana dia manao demi-tour. Ok, efa manao demi-tour maka izy. Le fibebahana ry havana dia hoe toe-po toe-tsaina olona diso lalana. Diso lalana izy satria maninona? Diso lalana izy satria nanalavitra an'Andriamanitra. Diso lalana izy satria tsy nanome toerana an'Andriamanitra amin'ny fiainana.
ary ny atao hoe fibebahana dia tsy ina fa fiverenana amin'Andriamanitra. Eo isika menakavy amin'izao andro zao, asain'ny tompo mandinika hoe tamin'inona tao amin'ny fiainanao natao ny fanomponao nanalavitra ianao, na hoe tena hoe tsy nanome toerana mihitsy tao amin'ny fiainanao. Torio amin'ny olona zany fa mahasoa azy zany, na jiosy izy na jentilisa ry havanao. Ary rehefa miverinao amin'Andriamanitra ianao, miariary eo daholo ny tsy fetezanao, ny fahotanao, ary ny finoana ny Jesosy dia miteny hoe ninona faratsiko tany am-pandehanana tany, tany am-pivezivezena tany, tany am-pirenirenena tany. Tonga eo amin'i Jesosy dia hoe teo amin'izay nibiazan'ny fahotana no nioarany fahasoavany be lavitra. Zay ny ilana ilay finoana. Finoana mamonjy ahy amin'ny fahotako ary mamonjy ahy, satria izaho eo akaikiny mamonjy ahy amin'ny fahoriako rehetra, mamonjy ahy amin'izay aretina mitaiza sy ny karazany. Zay ry havanao, miteny aminao ny tompo anio hoe na iza ovay ny lasy ny sainao dia mba manahafa ny Jesosy, manahafa ny Paoly, ataovy antom-pisinao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba inona, izany hoe mitory ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Famarinana faharoa dia izao: teren'ny fitiavana Paoly apôstôly ka mankatoa ny iraka ampanaovina azy. Teren'ny fitiavana ny Paoly apôstôly ka mankatoa ny fanarahana azy. Miteny izy hoe dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy. Io fanomponao io ry havanao, io fanomponao io sy mety fanompona raisinao tamin'i Jesosy io, ny raisinao tamin'i Jesosy io hoe ka raha ny raisinao tamin'i Jesosy io ry havanao, tsy manatsafidy ianao afa-tsy ny hanaja ilay fankatoavana. Raha mbola Jesosy naniraka anao raha mbola Jesosy naniraka anao, ahoana no asainao ingitrika amin'io fanomponao io? Ahoana no asainao mingitrika amin'io fanomponao io? Paoly nandray ilay fanompona ry havana dia tena hoe nanahaka an' Jesosy izy. Marka 10:7 hoe ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa tonga hanompo. Ary ianao ve mba te hanahaka an'i Paoly? Ianao ve mba te hanahaka an'i Jesosy? Ka ny fiainanao dia voakilasy hoe fiainam-panompona, fanompon'ny tena mino fa tsy fanompon'ny olona mpandala fomba-pivavahana, fanompona croyant fidèle fa tsy fanompona olona religieux manao devoir religieux, manao obligation aty am-piangonana. Ovay izany ry havanao, ovay izany, fa tsy ahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Raha izany no hifinoanao. Nafinahitra fijoroana vavolombelona lehilahy anankiray miresaka n'ity fankatoavany ity. Tena namperitreritra. Zahatra efa fandray ary sira fa efa fandrenareo. Fa ozy izy tantara fiainana sy ny fanambadiana izy. Miresaka ny fanambadiana izy ny fitiavako ny vadiko no nanery ahy anambady azy. Ny
fitiavako ny vadiko no nanery aho apakapady azy. Tsisy lehilahy ry havana afaka miteny hoe tiany fofombadiny nefa lalaloviny io foana angatahan'andro mampakatra azy vady miseho amin'ny fianakaviana makany amin'ny lamery tondra azy aty am-piangonana fa tia lehilahy ty dia niteny hoe teren'ny fitiavako aho apakapady an'le fofombadiko. Mazava be zany, mazava be ry havana ny fifamatorana sy fifampiakinana zany hoe fanerena sy faneren'ny fitiavana zany. Fitiavanao an' Jesosy ve? Fitiavanao an' Jesosy ve no manery anao e? Hanaiky sy hanatanteraka tsaka sy andavany io asa fanompona natolony anao io ry havanao. Eo amin'ny eo loloha kely io Paoly dia miteny hoe tery am-panahy aho hakany Jerosalema, tery am-panahy aho hakany Jerosalema nefa tsy fantatro zay hanjoa, tsy fantatro zay hanjoa fa tery am-panahy, tery izy. Dia misy noty kely hoe mifatotra. Zany ankery havana io hoe fanompona raisitsika avy amin'i Jesosy, fanompona mamatotra io e. Tery am-panahy ozy izy hakany Jerosalema. Any amin'ny Korintiana 1:7-12 any Paoly miteny hoe lozako raha tsy mitory ny filazantsara, lozako. Azonao ve zany hoe loza zany? Malheur à moi, miantsozona amin'ny tenako aho manao atsirampona zany fanompona fitoriana filazantsara zany, fa tsy maintsy ataoko zany e. Tena tery am-panahy mifatotra fatoran'ny fanahy amin'le fanompona io ary havana. Zany venao, zany venao. Rehefa miteny Paoly hoe tsy mitery am-panahy hakany Jerosalema, tsy maintsy makany Jerosalema, tsy maintsy makany Jerosalema. Fa naninona nakanisana any Jerosalema? Paoly eto zany raha le contexte avy nanao n'le famoriam-bola tany Akaia sy Makedonia dia hitondra le vokatry le famoriam-bola ho any fiangonana mahantra any Jerosalema izy. Asa goavana zany asa ilana olona matoky zany dia Paoly no hoe nakany. Surange zao e, tsy voalaza, tsy milaza zany texte. Fa mety misy ny tenina dia Paoly sao dia tsy anao tokony makany lalana angery raha lavitra tsy fantatra zay sécurité. Or Paoly fa maninona ianao sao dia taitaim-bombony ianao any za tery am-panahy ozy izy Paoly. Ozy izy ny nama maninona tsy ry Titos ireny ohatra no alefa mahatoky nge reny e. Ry havanao tery am-panahy, tery am-panahy fa tsy taitaim-bombony zany fa Jesosy no nanolotra zao fanompona zao dia tsy afaky ny tsy akatoa ary akatoaviko passionnément, akatoaviko passionnément zany hiraka zany. Ary tsy ahokiny zay zavatra hoe fantatro fa hanjoa any Jerosalema. Zay zany famarinana faharoa ry havana hoe teren'ny fitiavan'ny Paoly ka makatoa, teren'ny fitiavan'ny Paoly ka makatoa. Famarinana fahatelo farany dia zao, teren'ny fitiavan'ny Paoly ka vitainy ny alehany, na iny kiatra na iny kitona. Teren'ny fitiavan'ny Paoly ka fitainy, tsy maintsy fitainy ny hiraka nampanaovina azy. Zavatra tena hoe manimba ny fiangonana ry havana amin'izao andro isika zao dia ireo antsoina hoe chrétien
à temps partiel. Mpanompon'Andriamanitra manao fanompoana antselika à temps partiel. Sady manimba ny fiainan'ny fiangonana no tena hoe zavatra mahatezitra sy mampalahelo an'Andriamanitra. Zany hoe kristianina à temps partiel zany. Ary efa mieritreritra ianao ry havana, raha reo olona hoe tonga eto izy amin'ny andro adevenana azy, dia le toriteny hoe efa nahatanteraka ny hazakazako aho. Raha nisan'ny olona tena hoe mino marina reny, tsotra an'izao ry havana ny endriky ny fiangonana, hoe natanteraka ny hazakaza hatramin'ny farana, fa tsy nanao kristianina à temps partiel. Ary mampalahelo angeto izao mampalahelo dia izao. Mba misy fotoana ihany izy netany mpitiavana, izy raisina mpandray ny fanasan'ny tompo, izy tokanana mpiandry, izy tokanana dekona mafana fo, etsetera. Fa avy eo mimangatsika ry havana, mimangatsika dia manalavitra, araka le teny teo, mimanalavitra. Ary mila mibebaka. Ary zany na ndraiky tsika ry havana, mahita olona manalavitra oatra zany hoe Andriamanitra taka ny mezanao any gentilisa fa iny fibebahana, meo fibebahana io. Finoana koa te mbola fanomezana, meo finoana eo. Zany izy ry havana. Fa Paoly eto ry havana dia hoe tsy ataoko zavatra akory ny haiko mba havita ny alehako. Tsy ataoko zavatra akory ny haiko mba havita ny alehako. Ny fanatanterahany Paoly, ny fanompoana ny raisiny tamin'i Jesosy ry havana, no nataony ambony lavitra noho ny ainy. Fatanterahany fanompoana ny raisiny tamin'i Jesosy no nataony ambony lavitra noho ny ainy. Mpanompon'Andriamanitra ny teny an'izay dia vakiko eto, fa asa mora firy amintsika mino an'izany, vonina hianatra an'izany ry havanao. Toy izany ty mpanompon'Andriamanitra ty, fitenitsika ny hoe mamy ny aina, ary marina izany. Kanefa raha kristianina isika hoy izy, dia misy izay mamy noho ny aina, dia ny anao ny sitrapon'Andriamanitra ary ny ho hita mahatoky hatramin'ny fahafatesany, hatramin'ny farany. Mamy noho ny aina zany, mamy noho ny aina. Fa ny problemantsika, satria tsy mino marina fa mpandala fomba-pivavahana. Problemantsika satria tsy teren'ny fitiavana, dia kivy eny an-tenatenany, kivy eny an-dalana. Fa teny atao amin'ny olon-kendro zao hoe io fanompoana izay efa niraisinao tamin'i Jesosy io ry havanao, ataovy izay ahavitana azy hatramin'ny farany, na misy corona eo na tsy misy corona. Milaza aminao ny tompo hoe sy mamonjy ny ainy no havery azy, fa sy mahavery azy no hamonjy azy. Matthieu 10:7. Misy tantara kely ty ry havana, malaza be izy ty raha vao mijery an'ireny hoe tantara enina roa any amin'ny internet. Efa niteneniko teto izy ty, mahakasika chorale izy ty, fa zay teneniko momba amin'ny chorale mahakasika antsika menakavy ry havana. Fa ka mahakasika chorale moa no ahitana azy any amin'ny internet any. Andeha hanomboka ny fampivavahana, dia io ny chorale fa mitsangana hanao hitarika fotoana fiderana, dia misy rangahy tonga avy any Erina any mitondra kalaky
Kalaknikov. Dia aoka aloha pastera ozy izy dia nitodika tany amin'ny koralina le olona mitondra kalaky. Izy aminareo ozy izy no vonina ho fato an' Jesosy. Fa zay tsy vonina ho fato an' Jesosy ndana mandeha. Atao hoe ny andro tokony le koralina lasa nandeha daholo. Natahotra ny ho faty eo mpanatanterana fanompoana aty am-piangonana. Tsy ny koralina ihany ry havanao ny ohatran'izany. Fa toy izao ty firenentsika ity. Satria tsika kristianina malagasy dia tahaka le ankizy ao amin'le koralina ao. Rehefa anao sitrapo vita daholo, voatety daholo ty tany sy vohitry ty. Fa rehefa ho aty am-piangonana ihany, pastera ka tsisy transport, pastera raha malala ny toe-javatra, ry havanao. Fona amin'ny tompo ianao. Fona amin'ny tompo ianao. Ny azy amin'ny toe-po sy ny azy amin'ny toe-panahy sy izany lasi-tsainao mba fanompoana zany. Ary dia mba hangatao aminy. Mba tsy tenenany aminao intsony hoe manateny aminao dia satria ianao niala tamin'ny fitiavanao voalohany. Teneny tompo hoe meo amin'izay ary zany fitiavana voalohany zany. Fa tsy fantatro zany. Ary ampibebao ka vereno amin'ilay fitiavako voalohany anao ho aminao ny fahasoavan'ny tompo. Amen. Ivavaka isika ry havana. Tompo Andriamanitra io, ianao ilay rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Misaotra indrindra ny amin'ny toritenin' izay avy norenesinay, ny amin'ny fanontanianao ny amin'ny finoanay hoe maharitra traiza, fa manambara aminay ianao fa tokony haharitra hatramin'ny fahafatesana izany. Dia tory izahay Tompo Andriamanitra io, manantona anao izahay noho ny amin'ny tsy fahantanterahanay. Fa fantatray fa ny fitiavanao dia mihoatra mandrakariva noho ny fitiavanay ianao. Fa Andriamanitra fitiavana ianao, ka ampianarinao izahay mba hanana fitiavana tahaka anao. Kanefa Tompo, rehefa mandinika ny fiainanay izahay, dia izany fitiavana izay nananay tao anatin'ny fona izany, dia tsy mba nanosika anay hanambarany filazantsara, fa fitiavan-tena ihany. Tompo, mifona aminao izahay noho ny amin'ny tsy fahantanterahanay. Mangataka aminao izahay Tompo, avelao ny fahotanay, fa tsy nanao lahara-pahamehana teo amin'ny fiainanay, ny fitorinan'ny filazantsara tokoa izahay. Mamindrafo aminay, fa tsy nanao ho voalohan-daharana ny amin'ny asa fanomponanao izahay. Tompo Andriamanitra io, nambara taminay ihany koa fa ny fitiavana izay ao anatinay dia tokony ho mitarika anay mankatoy ny fanirahana izay ataonao aminay. Dia ny fanomponanao Jesosy Tompo izany, izay fanoraisinay taminao. Koa mahatsiaro tena tsy tanteraka tokoa izahay. Tsy mba terem-panay Tompo
anatanteraka ny iraka ao, fa manao antselika ny asanao, manao tsitsipahitra ny fiangonana, koa mifona aminao izay. Avelao ny fahotana rehetra. Fa voniny izay ny ankantony iraka izay ampanaovinao anay, satria fantatray fa miaraka aminay ianao ao anatin'izany. Ndeto ihany koa izay Tompo izay fiangonanao. Betsaka aminay no tsy mahavita hatramin'ny farany asa fanompoana izay efa niantsonao anay, fa miala eny an-dalana. Betsaka aminay ny manompo anao, tsy amin'ny fiainana rehetra, fa ny ampahampahany ihany. Koa izany no anantonanay ianao, mba ho diovinao sy ho sasanao indray izay. Fa manapa-kevitra izay, fa anao ambony lavitra Tompo ny iraka izay ampanaovinao, mihoatra noho ny zavatra rehetra izay hita eo amin'izao tontolo izao. Ka ho ataonay mamy noho ny ainay aza ny asa fanomponanao. Kanefa tsy vitanay izany, fa mila ny fanampianao izay. Mifona aminao izay Tompo, mba ekeo ny ivavaka fifonana izay asandratray rehetra, satria fantatray fa Andriamanitra mamindra fo sy miantra ianao. Koraisinay amin'ny finoana tanteraka ary, ny famelan-keloka izay atolotrao ho an'ny mpanota mibebaka marina tokoa eo anatrehanao. Ary indreto izahay Tompo, matsiaro tena fa voavela eloka sa mangataka eo anatrehanao, mitondram-bavaka ho an'ny fiainana tsiraray avy izao izay. Ianao ole Andriamanitra fitiavana no irinay androtsaka ao anatin'ny fonay, le fitiavana, ka omino anao hatramin'ny fahafatesana tokoa izay. Ho modely sy ho filamatra eo anivon'ny fiarahamonina sy ny ankonana izay noho ny amin'ny finonanao, ka anambara ny filazantsaranao amin'ny faresen-dahatra dia ny fahasoavanao le mamonjy izao tontolo izao. Mivavaka aminao izay ho an'ny tokantrano tsiraray avy. Fa na ino kidona na ino kiantra Tompo, dia izay dia atoky anao, ka ninona zavatra miseho dia manankana ny fiainana isa tokantrano eo ambany fitarianao izay fanahy masina, eo ambany fitahinao izay Andriamanitra ray eo. Ary matoky anao izay, satria izany indrindra ny antony ivavahanay, dia ny fahatokinay anao. Mivavaka aminao izay ho an'ireo mahantra sy sahirana, verevotra noho ny amin'izao fiainana izao. Tsy manana nizan'izay sarangotina Tompo, ka ianao le Andriamanitra fitiavana no antsoina, satria afaka mamonjy ianao, satria tompon'ny hery rehetra ianao. Mivavaka aminao izay ho an'ireo voafonja. Tompo, Andriamanitra mpamindra fo ianao. Ianao no angatahanay hijery manokana ireny voafonja ireny, mba anorina indray ny fanantenany ao aminao. Ka na dia eo aza ny figadrana, dia malalaka kosa ao aminao, tsy tery ao aminao, mpandresy ao aminao. Mitondram-bavaka izay ho an'ny marary rehetra Tompo. Indrindra ireo marary izay azo ny valanaretina koronavirus. Jereo amin'ny indra fonao izy ireny Tompo. Ampaherezonao, ary fantatray fa ianao irery ihany no afaka manasitrana, satria Andriamanitra loharan'ny fahasoavany ianao. Dia mahatoky anao izay, fa ianao Tompo no manasitrana izay rehetra mahatoky anao, satria Andriamanitra fitiavana ianao. Mitondram-bavaka ho an'ny mpitsabo sy ny mpitsabo-panampy rehetra izay miatrika ady mangotraka ny amin'ny fiatrehana ny valanaretina. Ampaherezo tsy toany izy ireo Tompo, ampio mba tsy ravoravo tanana. Misy amin'izy ireny miasa andro amin'ny alina, reraka ny vatana, kanefa kosa mahatoky anao amin'ny herim-panahy izay omenao. Ka na miazakazaka ary tsy ho reraka Tompo, andeha izy fa tsy ho sasatra noho ny amin'ny finonanao. Mivavaka ho an'ny fiangonana izay, ny fiangonana izay mpitondra ny hafatra ao Andriamanitra. Eny Tompo, na dia mikatona aza ny fiangonana, dia fantatrao kosa izay mahasoa anay, koa ny filazantsara dia tsy ho voasakany na inona na inona, satria anao ny asa, ianao no maniraka, ary ianao no mahatanteraka izany,
fa izay kosa dia mpiara-miasa aminao fotsiny ihany. Koa ny asan'ny fiangonana rehetra dia kinina aminao ho lavrary atsakany sy andavany. Mitondra-bavaka ny mpitandrina rehetra eo anivon'ny sany FJKM izay, mba tafiano hery sy finoana izy ireo tompo. Misy ireo izay misedra fahasairanana no ny amin'ny krizy izay mandalo eo amin'ny firenena, kanefa kosa ianao tsy manary fa momba azy ireo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Tsy ho adinonay ny mivavaka ho amin'ny firenenay amin'izao fotoan-tsarotra izay lalovana izao. Manana na izay anterina moa izahay raha io, fa tsy ianao rery ihany. Le Andriamanitra azona hitokiana amin'ny zavatra rehetra miseho eo amin'ny fiainanay. Jereo ireo mpitondra anay, ampaherezo izy ary ataovy mahay mitodika aminao, ahibebaka eo anatrehanao mba hahavonjo ny firenenay. Maro ny zavatra tianay angatana kanefa mahalala izay mahasoa anay tsirairay avy ianao. Fa ho mariky ny fiombonanay dia farananay ny vavakay amin'ny nampianarin'i Jesosy manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho amasinany ny anaranao, tonga ny fanjakanao, atao any sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meo anay ninana sahaza ho anay, ary mamelany elokay, tahaka namainay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra ho mandrakizay. Amen. Sotra ny tompony amin'ny azahoantsika mamarana zao fotoana zao ry havana. Ny hira fa 8:50 aina no fetra ry tompo mpanjaka, ary orenitsodrano fa 4:30 zanahary io ta io ny tanindrazanay. Mitsanga ansika manao zany hery zany ry havana. Zao no afatra ho antsika fiangonana nalaina avy tamin'ny Matthieu 7:30 izay efa nitsahivana tao anaty toroteny teo amin'ny anaran'i Jesosy, izay mamonjy ny ainy no hamery azy, fa izay mamery ny ainy no ny amiko dia hahazo azy. Izay mamonjy ny ainy no hamery azy. Ry havanao, so dia ianao le namonjy ny ainao kanefa mamery azy araka ny tenin'ny tompo, namonjy ny ainao ianao nefa faty mandendeha ara-panahy, mort vivant spirituellement. Tanteraka aminao anie nitsodrany tononona amin'ny anaran'ny tompontsika, mitay anao ny tompo ka miaro anao, mampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mamindra fo aminao, manandratra ny tavany aminao ny tompo ka manome anao fiadanana. Amen. Sulla landava, anti faisa
fikarana Zeu pitondrana iarovinala davako Tolori saina eti Kingasima Kami marina nenu Wazaka tuku Teutani sabata Lai mataka sikarana Nitarana kaita iuvanuna tuku Ideunu sulufu Tibiratiza Mautena matuki Fenu faetenaku Teutani sabata Lai malaka sikarana Mipetraka amin'ny fiangonana miara-mivavaka mangina isika riavana ary angatao tsara ao amin'ny tompo e ny mba hoe ho teren'ny fitiavana voalohany ianao ho an'ilay Andriamanitry ny fahasoavana rehetra irery anieny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.